Fety be tegna fety be ao amin'ny camp. Fety be tegna fety be ao amin'ny camp Mangarano eto Toamasina. Tsinjo ho an'ny tanora, mandritra ny roa andro be izao, manomboka 17 et 18 septembre 2021 ho avy izao. Koa aza adino ary, ho hisy atelier iarahana amin'ny HI na Humanité Inclusion Handicap International taloha. Misy famelabelaran-kevitra tsinjo ho an'ny tanora koa magnasa antsika rehetra tsy ankagnavaka, indrindra antsika tanora. Ho hita ao ihany koa ny porte ouverte sy ny exposition iarahana amin'ny société misy eto Madagasikara, indrindra eto Toamasina. Ho hisy compétition sportive, course dix kilomètres, basket ball fauteuil, tor ball. Misy karazana concours hafa ihany koa, course pneu, tir à la corde, course gony, défi fihinanana akondro. Be dia be ny loka maro samihafa hozaraina amin'io. Ho an'izay handray anjara, efa misokatra fisoratana anarana aty amin'ny Camp Mangarano deux Toamasina. Hofaranana amin'ny spectacle goavana be iarahana amin'ny artiste malaza eto Madagasikara, Bandem, 3G. Manomboka amin'ny 2 ora tolakandro, vidim-pidirana mirary dia mirary e, 2000 ariary. Sponsor officiel, Humanité Inclusion. Koa mitongava maro ô!